Avy eto ka hatrany Paris. Tonga soa eto amin'ny episode faharoa ny Riatako ny parole. Izay niainga avy amin'ny fitenin'i Sabrina Lavoador hoe. Riatako foana raha natao fa mi-detonne, mi-detonne. Ary faly aho sy ny sponsor-ko Taptapsand ilay application fandefasana vola avy any ivelany mankaty à Madagasikara satria afaka nanohana azy amin'ny alalan'ny fividianana ny t-shirt-ny maro be ho anaovana isaky ny episode. Averiko hazavaina ary ny lalao. Misy artiste iray hihira ny hirany a cappella dia hijanona tampoka eny antenatenany eny ary misy mpilalao efatra mihazakazaka manenjika buzzer maka micro dia manohy an'ilay hira. Izay resy dia manao gage avy hatrany isaky ny manche. Gaza henjakenjana izay noforoninareo abonné ihany ny ankamaroany. Tsy eo Neptunia androany satria nisaraka izay dia hamoy fo aho vao tapitra ity vidéo ity. Tsisy an'izany e! Indraindray ohatran'ny mbola henoko ny feony. Laingako izany fa episode spécial bandy indray aloha ity e! Ho anareo sipa môlamôla dia ho faly be tenisany amin'ity episode ity satria ny guest antsika androany dia crush an'ny vehivavy malagasy anankiroa be izao. Ho raisintsika avy hatrany izy roalahy. Kandida BG voalohany, Mbale! Za zany tena fier mihitsy amin'ny maha BG anah ary tena mahafinaritra anah mihitsy ny maheno eny an-dalana hoe Mbale BG, Mbale BG. Teo alohaloha teo aho tena niafina mihitsy tamin'ilay maha bogosy anah satria ohatry ny lasa hoe complexe ho anah ilay izy. Fa tsy afaky ny handainga tsony aho ary hipoitra BG ah. Misaotra an'ireo mitia anah. Kandida BG faharoa, Kevin Ordirac na i Lekely. Vao latsaka teo amin'ny elakelan'i Neny fotsiny aho dia efa tsapa hoe bogosy, lehilahy soa io ozy izy ny rasazy. Oka fotsiny e, tangoronan'ireo vehivavy eraky ny tampon-tanety, kina any ambanivohitra, kina aty Antananarivo, iny le lehilahy tsara. Ahoana ny fihetsem-ponareo amin'izao tian'ny vehivavy malagasy rehetra rehetra izao? Omeko an-dray aman-dreny aloha fitenenana. Za zany tena tsapako hoe bogosy. Bogosy aho taloha fa nisy fotoana somary niato kely zay. Nisy pause kely zany. Tsy maintsy ho asehoko amin'izay le izy e. Le maha bogosité anahy. Dia zao retour en force be zao aho. Ary ianao? Tsara, fifaliana ho ahy zany BG zany. Tsy fidiny. Bogosy e. Misaotra betsaka. Tsisy fisaorana tompoko. Manaraka izany misy mpilalao iray ratsy be tsy fanao ianao izay ho raisintsika koa. Il est moche. Kandida ratsy, Bob Tobias. Betsaka loatra ilay olona manaratsy anah dia malahelo be aho. Izay angamba ny azoko tenenina fa io izany tsy ny ety ivelany jerena fa aty mikoty be e. Zay ka, dia hitomany be aho. Mafy be ny fiainana rehefa ratsy ry Bob Tobias. Mafy satria ambanimbanian'ny zao. Latsarana. Marary ny fo fa tsy hita ny. Tsy hita izay atao. Eny ary. Misaotra an'i Bob Tobias fa ho raisintsika namana ihany izy na dia ratsy be ary. Misaotra. Ary manaraka izany aleo koa za mba presenteko. Izy le kandida tsy manam-paharoa tsy manavakavaka ny ratsy sy ny tsara. Dada Ron! Za zany tsy manavakavaka na olona ratsy tarehy be otran'i Tay na BG fa raisiko olona tsisy fotony daholo. Ary ny artiste guest antsika androany dia i Mirado! Ny amin'ny fiainana moa izany, ny amin'ny olona misy hoe ratsy sy tsara fa ho anay eo eo ihany moa izany no tena tsara. Faly manokana androany satria raha mijery ny vidéo-ako voalohany eto amin'ity pejy ity nareo dia Mirado ny resaka ao. Aaron koa mahalala an'izany fa za moa efa mpanaraka an'i Aaron foana hatramin'izay. Misy an'ireto eny mba misolelaka kely koa indraindray fa eto anisan'ny tiako mihitsy ny vidéo le tamin'izany iny. Efa tsy haiko hoe firy taona lasa iny zao. 2013 iny. Dia zao mbola miaraka amin'ireto bandy akama be dia be ny BG rehetra rehetra ireto zavatra tonga dia ao tsara. Alohan'ny hanombohana raha misy te hianatra any an-dafy nareo a, France, Canada, Suisse, Maurice, Inde, Belgique, Allemagne, Dubaï, Espagne. Fantaro fa ny Studidas dia afaka manampy anao amin'ny procédure d'inscription ary admission amin'ny université partenaire an'zareo. Manampy koa zareo amin'ny fitadiavanao hébergement sy ny obtention ana visa. Complet zany. N'est-ce pas Bob? C'est surnom le Bob Tobias. En gros. Et en mince. Bob zany ve tsy diminutif an'i Robert e? Normalement any Etats-Unis oui. Ary ny zavatra ilako hoe misy surnom hoe hoe Bobo Tabias. Raha liana ianao dia tongava ao amin'ny Ibis Ankorondrano ny 24 martsa sy 25 martsa. Mila ariary ny billet dia afaka alainao zao dia zao vao tapitra ity vidéo ity any amin'ny birao an'zareo any Behoririka. Ary farany rehefa any an-dafy amin'izay ianao dia mandefa vola aty Madagasikara amin'ilay lalan'ny. Tap Tap Send. Amin'ny Orange Money na Airtel Money. Alefaso aty amin'ny maman le vola. Maman hoe o. Ampiasao ny code promo RIATA koa azahoana 10 € de bonus. Tonga dia asesesitsika mihitsy le sponsorina fa tsika mila mamita trano zay vao manambady. Vonona ve nareo? Asio RIATA kely. Merci Bob. Tonga dia tsisy blabla fa lasa lasa. Ekeko fa anananao ny bika sy ny Aoka aloha e. endrika k'izany koa angamba nona be ny pitsy riritranao. Olombelona ihany ianao ka na be aza ny fitiavanao rehefa tojo ilay mahay azy anao. Zay efa haiko. Zay efa Avia milelaka. Fa iza no milelaka zany? Zalahy milelaka anazy. Gage voalohany, milelaka ny heliky le mpandresy. Ay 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 ay. Wow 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 wow. I'm feeling dry. Dia ahoana ny vehivavy e, efa lelafin'ny Ay, jereo jereo. Ah, non. C'est bon? Aleo tsirony lesy a. Hitanao le amin'ilay volovolo kely ireo eo mihitsy. Dia ahoana zalahy? Milay ve? Ahoana ny fijery lisany fiainana lisany amin'izao? Ao! Ate. Ah. Tsy manerana ho an'ny aho, tsy hoe koa hoe mitala aho. Mandeha? Mandeha. Tous ensemble. Raha tsy mino ahy ianao, indro averiko indray honenao, tiako ianao, tiako ianao, tena tiako ianao. Eny e, fa nananao chœur amin'ilay ary lisany, lisany ihany manao gaz. Eh marina. Gasa faharoa, mitantara olana amin'ny mpivarotra. Fa inona misy? Aiza? Petrapetraha aloha. Petrapetraha. Rehefa trano ihany. Mba misy zavatra tapahana kely aminao izany ary. Mba miresadresaka kely eo. Sa ahoana? Ty ve le mangidy ty? Za mantsy. Vetivety fa mba hitantara kely fiainana e. Hitanao? Zay zany mitady mangidy satria zay telo mitsam tsy de loatra ny fiainanay. Sady tsy de mety miakatra tsony zany nenay. Barotra mangidy ve tena? Ah, zay mihitsy koa rehefa tsisy le mangidy tsy mahavita. Eritrereto ny zoky ange hoe aminay sy ny ankiziko a, dia za ndray ve no bevoka rangah? Amin'izany tsy tsy mahavita mampiakatra ny anah tsony e. Za zany zoky tena malahelo e. Tena malahelo zoky. Kafe an'i zoky ara mbola mamono ny fiainako. Zany. Henoy zoky aloha izay zavatra lazain'ny mpiakamako ty marina daholo. Dia eo mihitsy zany tsy hitana intsony ny fiainana, tsy hitana intsony izay hisarangotana amin'ity fiainana. Malahelo ahy zoky. Eny e, zao nefa le izy a, aza atao ankivo ny fiainana fa. Ka zoky velona dia tsy mahavelona ary dia tsy ho kivy. Tenena andrary. Dia zao an. Nenao ve mety velona tsara? Tsy hoe tsy mety velona tsara. Tsy hitanao fa nenao mety velona. Ao anatin'ny mangidy no nahitana mamy a. Mila fiaretana ny zavatra rehetra rehetra. Ka le izy ary tsy miaritra mihitsy fa tsy miakatra. Zay mihitsy ny olana anie. Zay zany ny problème antsika zanak'olombelona mora kivy am-boalohany a, fa tokony zavatra rehetra tsy maintsy mandalo fitsapana ary misedra olana. ihany fa tsy tafiakatra hatramin'ny farany. Tsapainay foana le izy fa tsy mety. Eny e. Sa mba sitrako zoky ary ve raha zoky koa no tsy miakatra? Ah, tsy sitrako tsiny aloha zany e. Vokaraka zoky tsy mety tsy mety fiainana. Ny anaraka zoky mba ampiakaro. Tena marina. Mba ampiakaro ny anahy zoky a. Mba fafao aloha ny ranomasoko. Izy no nahary antsika rehetra, ka aza mora kivy izany rahalahy. Inona zany ny teninao farany e? Ny teniko farany dia hoe aza mora kivy a, fa mitraka foana, fa ny fiainantsika olombelona tsy maintsy mandalo fisedrana, ary tsy maintsy mandalo hoe tojo hoe fahasahiranana, zay le hoe ao ny fifaliana dia ao ny fahoriana. Zay ary e, misaotra betsaka. Tsy maintsy hidantotra zany rahariva a. Misaotra betsaka zoky e. Misaotra betsaka. Zava-baovao ny hoentin'ny maraina. Ao fa iny tena tsy hirako le izy fa hira nahafantarana ahy efa tamin'ny za 11 taona e. Lisany za mbola 3 taona tany ho any tamin'izany. Ko maninona tsy natoro lahy raha fantatrao lahy le hira? Ao fa ovaina e ovaina e. Andrianampoinimerina no mahay anao. Tsara. Dia lay tiako, lay niriko, lay tato am-poko hatrizay. Yo, dia lay foko no mitempo. Ka fa tsy izy izay no nataoko anjeliko, olako tia. Le tonony marina fa le fihetsika kitsotra zay kosa e. Mety e, mety e. Gadra fahatelo, miantso olona par hasard dia miresaka momba ny Studidas. Izy ity zay. Mon père. Aiza? Marrakech de oui. Studidas aminao. Tous raisiny ianareo. Mbola manamboatra zandriny ho an'i Lama. Putain, il répond pas. Marrakech. On change? Sandratra. Iza indray zany? Mpandeha amin'izay, Vina Sandratra Andriana. Crush an'ny vehivavy koa zany? Feno crush ty vidéo ty. Anjaranareo mifidy. Tsy handray koa resaka. Fa inona loatra ny ratsy nataon'i Lala e? Allô! Yo bogos! Ah non, naiky hiresaka taminao fotsiny aho hoe misy an'ilay antsoina hoe Studidas an, resaka inona moa izy ity? Raha ohatra hoe manana zanaka ialahy na rahalahy na ohatr'izany an, te hianatra any an-dafy ohatra, dia afaka karakarain-dry zareo daholo ny resaka hébergement na resaka inscription sy ny sisa dia amin'ny 24, 25 mars no misy ny inona? Événement-ndry zareo, dia ny siège-ndry zareo ao Behoririka. Behoririka, ay c'est tout près de chez moi ça. Ouais. Afaka mijery ny page-ny koa ialahy dia tonga dia mahazo information be da be. Ay en page zany izy misy alefa en page zany izy. Ah, page Studidas. Tapitra ny carotte ry be. Ouais ouais. Carotte. Tonga dia tapahana ry be gasy. Tsisy hoe au revoir. Christelle. Voilà. Bafiko. C'est qui? Attention hein. Ça répond pas aussi. Quand c'est la famille, ça répond pas. Sao dia miaraka ary dadan'i Lasy Bafiko. Lucifer. Lucifer. Votre correspondant est occupé. À châtier les pécheurs. Ouais bro, bien ou quoi? Ouais, bien et toi, ça va, tranquille? Tranquille et toi? Ouais, j'allais te demander. Et là, hianatra any an-dafy moa? Ouais, taloha. Nianatra taloha. Mais ta soeur, elle veut y travailler. Elle veut y aller ma soeur. Ouais, efa tsapako mihitsy. En fait, il y a Studidas. Ils font un event le 24 et 25 mars à Ibis. Je te mets les horaires au montage là. Mais dis-lui hein. Ouais, dis-lui le coco. Mais elle est encore en première la petite. Petite. Elle est en première, c'est pas grave, on voit là, elle mérite d'aller. D'accord alors. D'accord alors. Confiance en toi. D'accord, merci beaucoup. Merci pour ce bon plan, Aaron. Merci beaucoup, bisous. Oui, bisous. Je t'aime. Etienne. Tsy sony Etienne. Oa Etienne. Il a éteint son phone. Laza dalatra amin'ny. Sao dia avec crédit. Ah voilà. Zala Etienne. Eric Arnold. Izay anay ty. Allô. Bonjour, itsy io Eric. Jaona sy navana telefony izy nefa ilay telefona ty. Ka saika hiteny fotsiny aho hoe misy hitandre misy zavatra zay karakaraina ino moa Studidas ny anaran'le izy, dia mandefa olona mianatra makany ivelany zany izy, mikarakara daholo hatramin'ny visa sy ny tariny, hatramin'ny hébergement rehefa tonga any, raha mbola etoandry zareo. Tsy etoany kay fa manampy mitady ry zareo, dia hoe sao dia mba intéressé fa amin'ny 24 25 mars zao ao amin'ny Ibis ny misy événement karakarain-dry zareo manko. Ah, dia mandehana ihany sao dia lasa any an-daviko vay le. Ye, merci beaucoup. Eo zay ary ino hoe sokatra aloha. Ay, ouais. Étoile, tsy avelako itianao raha tsy efa mandoro ny fonao lay afo tsy zaka anatiko ao. Oh, étoile, iborefika tony an-talata, tsy haiko fehezina na fenina fa tiako ianao. Gaza fa efatra manao caleçon eny an-dalana, mifampitatana sady mihira. Sisika ve lena? Sisika ve lena? Aza sisika zany. La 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 la, oh, la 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 la, eh oh, eh oh, on rentre tout poulet, la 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 la, eh oh. Viens au pays des choses, tout est merveilleux. Viens au pays des choses, les petits êtres bleus. Viens au pays des choses, Eo ary, eo ary, eo ary, eo ary, eo ary, eo ary. Zay rangavany. Zay rangavany. Awa nao diaviko tongotras avy eto ka hatrany Paris. Tsy maintsy hoany raha anao. Orana mihitsy. Avy eto ka hatrany Paris. Tsy maintsy hoany. Gaza farany miantso ray aman-dreny dia miteny hoe bevoka ny olo tiany. Oui, dada. Bonjour. Anao naiky hiteny an'i dada fotsiny za hoe bevoka ny vadiko. Bevoka ny vadiko e. Ie. Ha? Ie. Ie. Dia zay. Zay fotsiny ka, zay fotsiny no teneniko an'i dada dia zay. Ie. Zay fa bonne journée ary. Io. Bonjour Neny. Allô? Bonjour. Bonjour. Tonia aloha fo. Tonia aloha fo e. Tonia aloha fo ah. Saika hilaza vaovao fotsiny ahy e. Maheno ve? Ataovy lama tsara aloha fa tsy maheno. Ie, hilaza vaovao amin'neny fotsiny aho ah. Hoe ahoana? Bevoka ny ankizy e. Inona? Bevoka ny sipako hoa e. Inona kosa ny zavatra hanao antsika Ah? Ah, hilaza an'izay vaovao izay fotsiny aho, vaovao mahasoa sady vaovao mahafaly izany e. Arahabaina fa bebe e. Ry zalahy ty, ataovy maty fa vonoiko ianao a! Ah, tena ohatrizay. Za ve hiady any aminareo? Zay fa rahariva miresaka tsara e. Bisous, bisous bébé. Mampiriko anahy mihitsy ty. Oui, allô? Oui, maman. Oui. Oui, tu es calme là? Qu'est-ce qui se passe? Neptunia est enceinte. C'est pas vrai. Ie, bevohoka izy. Dia ahoana? Dia ahoana ny atao? Tena andraso aloha fa mbola te hanome BG fa rehefa avy eo mody any an-trano e. Ka zay efa manomana an'le le couche sy ny sisa fa efa 8 mois. Quoi? Efa 8 mois. Seigneur mon Dieu. 8 mois no vita iny ve? Ie, manao déni de grossesse zany le tsy mibotsina le kibo fa bevohoka. Comment est-ce qu'elle a pris ça? Avec mon zizi. Ah, andraso fa mbola ataovy BG rehefa avy eo e. Ok. Tapitra ny épisode faharoany Reatako ny parole. Misaotra ny mpilalao a, dia misaotra ny Mirado nanaiky ho artiste faharoa guest. Sûr, lay zalahy. LCT. Misaotra ny Galaxy Village Andraharo napetrano, dia misaotra ny Tap Tap Send nanampy amin'ny fanatontosana an'ity fandaharana kely ity. Teneno amin'ny commentaire ny artiste guest tianao ho vahiny manaraka, dia antsointsika izy raha tsy miavona. Inona intsony moa izany fa dia gardez la pêche! Fa zao moa mipaiso. Ie.